Ny vahoaka malagasy rehetra handefa ary handroaka ny olona manana nationalité vazaha hiala eto Madagasikara! Aiza Raba e! Salama jiaby, ialana tsiny ma am resaka solomaso satria somary reradreraka avy niasa alina, maso jiaby mena, fa izy ity moa zany alohan'ny hody an-trano mba manao fampatsiahivana kely. Alohan'ny korana ma zany iarahantsika mahalala amin'ny resaka réseaux sociaux aty, olo jiaby manam-pahaizana, olo jiaby mpanam-bola, olo jiaby mahay mikorana, Na za zao anisany ka mba anisany mahay hanipy hevitra koa zany zao, hanipy hevitra koa zany zao. Iaraha-mahalala ma tamin'ny fakomaly za nanao post hoe za manohana Andriamatoa Siteny, zokibe, futur président Siteny. Ino hanohanako anazy? Tsotra, tsotra no hanohanako anazy satria amin'ny programme anasanazy, décentralisation. Zay zany ny hanohanako anazy voalohany indrindra, décentralisation. Mety en tant que zaho tsy nianatra zany tsy haiko le fanazavana kokoa an'izany betsaka kokoa zany amin'ny resaka décentralisation zany fa fahaizako anazy fotsiny hoe amena fahefana ny faritany isan-tsokajiny. Ireo faritany hainareo zany. Tsara izay zavatra zay satria soa fianatra atsika aty andafy. Iza olona mipetraka Lyon, Marseille, Bordeaux, Lille, partout mandeha à Paris amin'ny kapitaly manao izay dossier na manao fikarakarana zavatra. Tsisy izany satria isaka région manana ny sous préfecture-ny, manana ny fahefany manokana mba afahany mampivoatra ny toerana misy azy ary izay mahatonga fivoarana amin'ny tany retraretra. Izy ity ma zany atsika ma atsika olombelo ty ma misy karazany karazany telo zany. Misy fomba fiainanao amin'ny tokantranonao, misy fomba fiainanao amin'ny asanao, misy fomba fiainanao miaraka amin'ny namanao. Fomba fiainako miaraka amin'ny namako zao tsy hitovy mihitsy satria ireo namako ireo tsy miaraka miaina aminakahy isan'andro isan'andro. Ireo namako ireo mety mifanena zay indray isam-bolana, indray isan-taona, indray isan-kerinandro. Souple kokoa zany fiarahako amin'ny namako ireo satria resaka fialam-boly. Fiainako miaraka amin'ny vady aman-janako mety ho hafa kokoa satria mety ho strict za amin'ny zanako, mety ho strict za amin'ny vadiko mba ahafahanay miomana ny ho avinay. Ampiasana, mety strict za amin'ny asako satria. O io mamelona anakahy, io amelomako vatako, amelomako vady aman-janako. Ka zay zany. Ka io zany tsy afaka i-juger-nao olona zany, olona vao hitanao androany zany tsy afaka juger-nao hoe ah niteny diso anao niany de hoe zay mandavan-taona zay zany ohatran'izay foana zany fiainanao. Tsy mitovy zay zavatra zay. Ka inona moa no nahatongavako teny an'izany satria amin'ny resaka nandalo tamin'ny Andriamatoa Siteny. Za fe mahoraka be am Facebook io ary io ara ary io ara aty ary. Zaho moa tsy dia hiditra amin'iny satria zaho tsy mpahay lalàna fa zaho zany hiteny fotsiny hoe tsara programme anasana azy raha ohatra tanterahany antsakany sy andavany io satria ilaintsika ny fahaleovantenan'ny faritra tsirairay. Zay zany ary hamafisiko zay no anohanako Siteny. Fa tsy, zaho tsy mahafantatra Siteny, ary zaho koa tsy hainy, satria hay ma zaho mpiasa kely ambany aty, hainy aiza, zaho tsy hainy, zaho koa tsy mahay anazy, fa le programme anasa anazy zany tiako satria mijaly, mijaly antsika gasy na amin'ny ara sosialy, fandriampahalemana, ny sy ny sisa sy ny sisa. Ny ara tantara fotsiny zoiniko eto hoe tamin'ny fotoanan'i Dadabe Tsiranana, zay zany mba nisy fiadanana ara tsosialy, sy ary fandriampahalemana sy ny sisa ta Madagascar satria za tsy teo moa fa tantara ny ray aman-dreny fa koa hatramin'izay tsisy jaly tsisy fampianarana tsisy fanomanana tanora io mahatonga tanora antsika amin'izao mivarilavo à gauche droite za zany tonga de za zany tsy hanakiana e za tsy hanakiana reo candidat sasany fa zao anohana le tohanako misia jery antsika ry havako e. Misia jery antsika hoe. Misy fitenenana gasy hoe tsy ndray manta vary ka napahana sotrobe, ndrevehana sotrobe. Nareo ma mahay le tena ohabolana sao de za diso amle ohabolana. Ka tsy hoe Siteny nanao an'iny kabary iny de atsika jiaby tonga de miteny hoe ay laolo draba laolo karaha ty. Mais zaho zany hitodika amin'ny futur président satria izy io mety possible zahay mpiasa kely ambany aty mety manana soso-kevitra, mety ho tsara soso-kevitra. Ô re tompoko ô, ô zokibe, ray aman-dreny, Siteny, mangalà nareo, omano, omano ny zavatra ho tenenina, misy indraindray moa antsika lehilahy ty entim-po, entim-po satria ao amin'le sport natao zany, amin'le maha lehilahy lehilahy zany, zay indrindra tena itiavako an'i Siteny amin'ny maha président anazy satria lehilahy mitsangana, mitsangana izy amin'ny maha lehilahy anazy, miteny izy. Na dia misy zany teny diso, teny diso tsy mba kabary. Ka izy moa zany fa nanao fialantsiny nazy iny, isaorana anao ray aman-dreny Siteny. Fa zavatra roa man ny angatako amin'ny maha mpanohana anao, mpanohana anakay zany anao, omano kabary atao, omano mangalà conseiller ty kabary ataonao à Majunga, aza mivoana amin'iny kabary iny, ataovy iny kabary iny. Ty kabary andetoanao Antananarivo omano de misy indro kely tsara reo animation animateur animateur nareo tsara fa ty tsy somaro ty tsy baly baly manjofo ty tsy morengy ka reo animateur nareo zany mba tokony ajanona zany rehefa mikabary ianao tokony le olona animateur am sisiny hoe président tokony mba ajanona zay zavatra zay satria le projet nao tsara ka ny zavatra nanimba mpitondra antsika rango zay rango zay le conseiller ao ambadika le mpanatrika ao ambadika tsy mba manoro hevitra tsara fa hoentim-po jiaby jiaby zany hoentim-po jiaby ka zay zany mba ty video kely ataoko ty hoe mba mangalà conseiller matanjaka anao futur président satria mba mbola ampodiko foana tsy anao en personnel satria anao tsy haiko fomba fiainanao tsy haiko fa le zavatra narosonao zany amle hoe décentralisation zay no zavatra tohanako ary tohananay ka mangalà anao zokibe rahalay mangalà anao conseiller manoratra ny kabary izay andeha ataonao satria ny olo jiaby président jiaby reo reo manana conseiller manana mpikabary reo reo mpikabary reo amizay za manoratra zavatra andeha ho tenenina ary amafiso programme anasanao zokibe ray aman-dreny amin'ny le décentralisation io fa io zavatra ahavotra antsika malagasy satria anao personnel anao avy ao Toliara hainao ny zavatra manjo ao Toliara resaka kere sy ny rehetra rehetra arosoa zay zavatra zay arosoa zay décentralisation zay arosoa ny zavatra ampivoaka antsika amin'ity jaly be mahazo antsika ty zay somary misafotofoto ma le video nataoko fa zao sura tsy maintsy misy reo namako hizara ity video ty fa amin'ny manaraka zaho rehefa misy fotoana tsara manao video milamina amin'ity fanohanana an'ity Andriamatoa Siteny ity. Hamafisiko izay satria mety amintsika io décentralisation io satria mijaly zanakanay, mijaly havanay amin'ny faritany sy ny retraretra. Misaotra anao futur président. Zaraonareo vidéo ity raha ohatra ka hitanareo hoe marina le korana ho an'ny mpanohana Siteny. Allez Siteny en force.